tadidinao be Ismaël ridicule izany vao mbola nampiasainao mikasika an'ity CS ty tamin'ny herinandro lasa mikasika ny fanavoazana azy tsy manaonao foana akory ny frantsay sy ramatoa Catherine Ashton amin'ny fanindrina ny fanatanterahana ny didy fito fantatra izy ireo tsara zavatra ataony fa ny mpanao politika malagasy no adala sy vendrana mialatsiny ampisy ady eto no tetehan'ireo vahiny ireo tsy nety nitranga ny ady no tondrozotra dia nampidiry ny didy fito raha mbola tsy mety miady ihany malagasy amorona hevi-bobo hafa indray izy satria ny fisiany korontana eto Madagasikara no ahafahany manamarina ny fampidirany tafika Europeana EUFOR iaro ny fifidianana iaro ny voka-pifidianana dia Ramatoa Tala sy Andriamatoa Rakototsafy François filohan'ny CES vaovao izay azo antoka fa ho bolokiny koa tsy afa-manoatra ity filohan'ny CES vaovao ity satria azo oharina amin'ny lamasinina iray ny fitondrana ankehitriny najorin'ny tondrozotra ny lamasinina dia ny fiadidiana ny tetezamita mitarika vagon maromaro izany lamasinina izany ny vagon voalohany dia ny gouvernemanta ny vagon faharoa dia ny CST rehefa aveo ny CT rehefa aveo ny CNIT ary ny vagon farany dia ny CES notendrena ho filoha ao amin'ity vagon farany ity Andriamatoa Rakototsafy François ny fiarahamonina ao amin'ny vagon nametrahana azy ihany no aina lamina fa izy tsy afaka hanendaka ny vagon hiala amin'ny lamasinina raha tsy misy ny déraillement ho tonga any amin'ny toerana no faritan'ny fianakaviam-beraisam-pirenena ihany ny lamasininy tondrozotra sy ireo vagon taritiny fa ny tena manafitoina amin'ity CS ty namany Ismaël dia ny mpanao politika indrindra ireo nanao sonia ny tondrozotra avako anefa ny ankolafy zafy satria tsy nanolotra solitaina izy dia 8 ny isan'ny mpikambana ao amin'ny CS vaovao fa tsy 7 notorana vato ireo mpitsara tao amin'ny CS taloha kanefa mbola mpitsara ihany no solitainany ireo antoko politika nanao sonia ny tondrozotra ao amin'ny CES vaovao ka fanontaniana no apetrako rehefa oviana ny mpitsara no azo itokisana ary rehefa oviana izy ireo no tsy azo itokisana raha notoraham-bato ny mpitsara tsy mpanao politika atao amin'ny CES taloha satria namoaka didy tsy araka ny lalàna fotsiny fa nanao fijery politika azo antoka kokoa ve tompoko raha mpitsara mpanao politika no tendrena ao amin'ny CES vaovao maninona moa tsy mpitsara afrikana mihitsy no tendrena ao amin'ny CES dia vita ny resaka za mahita namany Ismaël fa niala ankatso ambody empony a Madagasikara satria tsy fijery politika itsony no ataon'ny CES vaovao fa fanaovana politika mihitsy satria tsy maintsy misy ny mandat impératif apetraka an-tampon-dohany ireo mpitsara misolitaina ny antoko politika dia indramiko eto ny teny nataony Andriamatoa Ravelson Constant teto amin'ny Antsiva tamin'ny 3 Jolay hoy izy itera-doza eto amin'ny firenan'ny CES vaovao no ny antony roa voalohany atosika hiady amin'ny mpitsara izay parlementaire satria terena ilaza izay fa sady tsy ekena intsony ireo mpitsara 8 tao amin'ny CES taloha no tsy mahazo mifidy azy ireo intsony ny mpitsara namany faharoa tsy mety ny fampidirana mpanao politika ao amin'ny CES satria sady mpitsara itsoka sifle izy ireo no mpilalao eny ambonin'ny kianja tsy maintsy asiana teny kely eto koa namany Ismaël ny administrateur civil satria manana solitaina ao amin'ny CES izy ireo ny akatsahatra ny ministry ny atany Florent Rakotoarisoa tamin'ny 3 Jolay nilaza izy fa tokony raisina ao amin'ny CES ny administrateur civil satria izy ireo no nomena fiofanana manokana mandritry ny 2 taona mikasika ny fanaovana fifidianana
Nanamafy ny tenin'ny ministra koa Andriamatoa Thierry Rakotonarivo, secrétaire général ny ministère ny atitany, filohan'ny syndicat ny administrateur civil. Oraketiny tantaran'i Madagasikara fa ny fitondrana ankehitriny no fitondrana sampona indrindra nisy teto Madagasikara. Atao mpitsara-pamoaka didy ny administrateur civil no manina anatanteraka ny baikony mpitondra. Am'izao teteza mita izao, ny zavatra tsy azo atao no atao, ny zavatra tokony atao tsy atao. Namoaka didy ny ACC nilaza fa afaka manova ny lisitra navoaka ny CS taloha, ny CES vaovao raha manao fangatahana na ireo nanoso ny tondrozotra na ny lehibe ny androm-panjakana. De nitory anireo candidat telo tsy tia ny fianakaviam-be raisam-pirenena ny collectif des candidats. Am'izao teteza mita izao misy zavatra sampona tahak'izao. Candidat milatsika fidina ho filoham-pirenena mitory candidat hafa. Mazava be ny finiavan'ny fianakaviam-be raisam-pirenena ampiadiny malagasy araka ny politikany galeny diso fantatra hoe zarazarao anjakana. Kanefa tsy mahatsapa an'izany akory ireo candidat fohy fijery hatramin'ny filohan'ny CSC mitory ny namany. Tsy mieritreritra ny rahampitso izy ireo fa mikasa hiala eto Madagasikara angamba. Ho tadidin'ny olona foana tompoko, iza no nitory ny candidat hoaniny teny amin'ny CES. Azadino ny tenin'ny maître Anita Razafimanantsoa amin'ny Aklafy Ravalomanana manao hoe ampiasa ny fahaizanay rehetra izay mba tsy voailika ny candidat-nay Lalao Ravalomanana. Ny andrasany amin'ny CES ho izy dia ny CES ilaza fa tsy azo raisina ny fangatahan'ireo olona te hanilika any Lalao Ravalomanana no ny heriny zavatra efa voatsara sy ny lalàna vaovao tsy manan-kery amin'ny zavanitranga taloha. Am'izao teteza mita izao ny zavatra nambara fa marina omaly lazaina fa diso androany. Niso ny atao androany lavina rahampitso. De zao no sary hita ety ivelany. Toy ny ankizy milalao tsikonina ny mpitondra sy ny mpanao politika nanao sonia ny tondrozotra. De tsy tokony gaga izy ireo raha resaka ankizy no ataony JKM aminy. Manao fahadisoana roa lehibe ny administrateur civil. Fahadisoana noho ny akanosanany voalohany ary fahadisoana arakasany faharoa. Ny fahadisoana noho ny akanosana dia izy ireo nanaiky ny fisiany CNT. Izy ireo ihany anefa no milaza fa ny administrateur civil ihany no mahay mikarakara fifidianana. Asan'ny ministère ny atany zato isan-jato tompoko ny asa asain'ny fianakaviam-be raisam-pirenena ataony CNT. Kanefa ny fitsaka daholo ny administrateur civil tsy nasaky ny teny, tsy nasaky ny volana. Tsy nisy nasaky ny tsikera ny fampijoroana ny CNT satria olona kanosa daholo. Any amin'ireo firenendehibe tompoko ny ministère ny atitany ihany no mikarakara fifidianana fa tsy misy rafitra sampona lazaina fa maleo tena toy ny CEI, Commission électorale indépendante, ny CENAP, Commission électorale nationale autonome et permanente, ni CNE, Commission nationale des élections, ni CEMI, Commission électorale mixte indépendante, ni CENI, Commission électorale nationale indépendante ary ny CENIT eto amintsika. Resaka fotsiny izany CENIT maleo tena izany fa raha mahita fa ny fianakaviam-be raisam-pirenena no mibaiko ny CNT. Ny fahadisoana faharoa ataon'ny administrateur civil dia fahadisoana arakasa. Ny lesona nampianarana azy ireo tany amin'ny nama araka ny voalazako teo dia ny fisaraham-pahefana, séparation des pouvoirs mba hiantoka ny tany tandalana. Kanefa misisika teo mpitsara ao amin'ny CES izy ireo ary tsy misy tonga saina na iray aza satria izy ireo ihany no nanendry solon-tenany ao amin'ny CES. De miala tsiny amin'ny secrétaire général ny ministère ny atany aho fa izay ray alena. Na izy tsy mahay ny asany mikasika ny fisaraham-pahefana na izy manao fanahy ny ena.
Samy hafa tompoko ny fahaizana mikarakara fifidianana izay andraikitry ny CNT sy ny mitsara voka-pifidianana izay andraikitry ny CES mpitsara mpamoaka didy.